Be ny voalaza, be ny vita, mbola hisy ny mbola tsy voalaza fa zao, ny vahoaka, vahoaka iny ihany, ny sasany moa manambany atao ahoana fa zao, na tiana na tsy tiana io vahoaka io an, mila fanabeazana kosa aloha, ny satria tsy mitovy ny fari-pianarana nodiavina, fari-pahaizana, misy moa ny sasany miseho azy ambony noho ny sasany na k'inona moa fa zao, ty zavatra ho lazaiko anareo ty an, de. Be dia be nefa ny nanadino, marina e, tao anatin'izay propagandy firy izay, tsy fantako na variana an'io, ny sasany moa variana manenjika olona, variana manenjika ahy, variana dia jamba, ka zao ny fandehany an, sokafy tsara indray ny sofinareo an, jerevo tsara ny masonareo ry mpijery camera fa ao amin'ny youtube an, inona no atao hoe aiza ny ianao no mifidy. De zao, vao miditra ianao zany an, zay olona mifidy zany, vao miditra ianao zany ao amle hoe bureau de vote na birao fandatsaham-bato na fifidianana de misy anle hoe trano kely, ny amzao fotoana zao moa tsy trano inona moa fa rideau no ambadika ao, de tsotra de tsotra tompoko, na efa tamin'i dadabe Tsiranana ara an, ka hatraty amin'ny ingahy filoha Kandasitra Rivo Rakotovao ty an, de. Nisy foana io an, natao hoe isoloir io, ary zao mbola tsy nisy misy kosa aloha olona hoe andeha hifidy ka misy anakiroa izy mitsofoka ao, mazava angamba zay, de izao zany aloha ny fandehany hoe inona moa no atao isoloir, natao hoe isoloir tompoko an, de raha azo adika hoe tsy sanatria io cabinet an, fa ianao koa nge raha mankany cabinet ve taiza nareo tsangano tanana zay hoe misy manaraka raha mankany WC any, ataoko fa tsy misy, fa trano karazana fisainana. De io amizay aloha ny tena hoe vahoaka Andriamanjaka. Ka le zavatra n'inon'inona nomen'olona anao na noraisinao na tomobile na vola ray camion na inona tsotra enao irery araka le hira enao irery no tompon-tsafidy eo fa tsisy olona hafa mahazo miditra miaraka aminao ao. Azonao zany ka zao, tsy voatery ianao satria nomen'olona vola be dia be dia hivily ny safidinao, rehefa henonao tsara ny programan'ny andaniny sy ankilany, enao ny tompon-tsafidy tompoko, enao, eo ny tena araka ny lazain'ny namana Mamy Patrick, enao zao ny rôle, zao mantsy ny fandehany, ary tena hoe fahafinaretana mihitsy ny andananareo hifidy noho ny antony tsotra. Zaho efa be taona, efa hitako zany dadabe Tsiranana zany, de tadidio tsara fa tamzany fotoana zany an, tsisy an'zany hoe bulletin tokana na bulletin unique, ray aloha, faharoa vatam-pifidianana tsy mangarahara ohatry hoe vatan-kazo be tsy mampandositra mampatahotra mihitsy ny tao an, ka mahatonga an'i dadabe Tsiranana voafidy 98% mahery, de tsotra ange reto e! Zany hoe 98% zany nge mifidy ny maty, mifidy ny zaza menavava, mifidy ny gadra, mifidy ny tsotra, n'inon'inona alatsakao ao, mpisy zay mandrapahafatinay foana no ao anatin'iny vata iny satria efa misy vata be efa pare any, ka le zavatra ataonao iny an, efa cote mandatsaka amin'ny tsisy dikany, zay mahatonga le taux d'abstention be dia be nefa 98% foana, am'zao fotoana zao tsy ohatr'izay le fomba, de. Tamin'izany ary kandida roa na telo. Dia nandeha indray tsika tamin'ny andron'ny amiraly, nitombo ny kandida. Dia ohatr'izay, fa saika adinoko tamin'ny andron'ny PHD izany lazaiko anareo an, mividy olona le izy satria misy izany, tsy fomba ratsy io tompoko, mividy an, dia izao ange ny fandehany, alohan'ny hidiranao amin'ilay bureau de vote an, Misy an'le hoe galenie zay, ohatrinona moa reny galenie reny ry? Arivo. Ein, arivo, 5000 francs taloha, de tena marina mafy hoe reto an, rovitina roa le izy an, de iny zany an amena anao ny tapany, de mitsofoka enao any amin'ny isoloir, mamerina hoa enao ihany no mahazo miditra ao fa tsisy olona manarakaraka anao hitondra basy aorianao ity fidiana, enao irery ihany, de miverina avy any enao an, de asehonao ny le bulletin le olona de ze tsy ao zany an dikan'izany zay zany fidinao iny zany nasaina fidinao de zay vao ameny le ambim-bola ze zavatra mamoe hatrizay an de mbola nodimbiasin'ny arema iny fa nanomboka tao amin'ny UNDD an sy tim zany an de nanomboka amizay le vata mangarahara de nanomboka amizay le bulletin tokana ka n'iza faly n'iza rehefa mety amin'ny sasany mantsy tsy mety ny bulletin unique. Fa mety any de mety tsotra mahatsara ny bulletin unique tompoko a! Ialana an'izany satria nareo le mandray vola sy amena vola reo ve aza matahotra nareo, aza manahy fa tsy hisy hanenjika anareo anatin'ny isoloir ao. Aleo hitan'ny havany eo. Io nge mahatonga le olona hoe 14 hono izy niara nifidy tao de roa ihany nifidy fa nga izy io acterena ka mamerina anareo a isoloir zany ary eo a no hatratra reo mpangalatra tsisy ilana azy retraretra eo, reo be tsikombakomba hoe hanao an'izao, hanao an'izao, zao fotsiny zavatra mitrango zao avoaka gazety zany hoe misy mitory andeha hijery an'i Ingahy Rivo Rakotovao, reo a fomba ny olona efa resy reo de tady hanakorontana. Aa tompoko, zany 2002 zany aloha tsy hiverina tsony, tadiavina ho pemponina ny saina fa tsotra le izy. Mandehana daholo mifidy zay azo mifidy, tsy trano lalina hoe misy karatra zao sy zao, fosika moa izy izy nanakay tany, tsy any le olana. Enao ny Andriamanjaka amizao fotoana zao manomboka amin'ny 6 maraina rapitso parapatonga amin'ny 5 hariva, aza manahy aza mieritreritra rehefa voavory daholo ny karatra ao, ny permis, ny kara-pifidianana, ny passeport, enao rery no anatin'le isoloir. Tadidinareo fa na any amin'ny fonja ange misy an'le hoe cellule d'isolement e. Zany hoe avela rery eo zany le gadra iny satria mety tena maditra be izy a, mba tsy hamonomono an'le namany ary. Fa tsy misimisy aza mety ampitahorin'olo hoe enao ange misy mahita ao anatin'ny isoloir raha tsisy caméra ao azo torina, tsisy an'izany. Ary marina mihitsy ny tenin'ny namana Mamy Patrick fa kalala daholo tsika regny any amin'ny fokontany any a. Za koa moa manana an'le badge amen'ny CENI afaka mijery koa na de efa be taona amin'ity aho mety haharitra elaela ihany fa mamerina ny atao hoe isoloir ara-bakiteny enao rery ny eo a, tsisy mihitsy hoe satria enao namen'olona 2000, 5000 dany tsy maintsy vidiany ihany, tsy mety zany. Alaivo le volany a, za tsy miteny anao iza ny fidiny satria efa vita ny propagande fa ny sain'ny eritreritrao sy fomba ny eritreritrao sy no avy ny taranakao a, fa rehefa nihaino tsara ny programme ny andany sy ny ankilany ianao a, tsisy afaka hanery anao tompoko amin'izao vaninandro zao hoe ihany na fidina. Raha zany ianao de tena olona daladala tokony mankany amin'ny 18 daholo, fa ataoko fa tsy zany fa de zao na de zavatra nitenenin'ny commandant Charles teo ary de mendrika amena lesona izy a hoe tsisy an'izany vahoaka mandositra ary tsisy vahoaka mandositra didy. Mamerina indray safidy koa nge ny tsy mifidy fa zao aza be mimenomenona. De ty a ankoatran'le isoloir ty a asiako kely fanamarihana kely ray aloha satria misy nge le miseho azy ara-pampianarana reo nge tena ataony tena tsinontsinona nge le vahoaka sy le olona e. Zao nge miteny izy oh 25 tapitrisa, 25 millions malagasy fangaro hoe mifidy daholo, de enao le manoranora-poanao amin'ny Facebook zany vendrany enao tompoko satria tsotra efa 100 millions mahery ny amerikana, fangaro 100 millions mahery eo mifidy an'i Donald Trump hein? 50 manila, 50 virgule fantako mifidy azy, ohatran'izany koa Emmanuel Macron, fangaro frantsay efa ho firy millions, efa aman-jato millions mifidy, fa tsotra amin'ny lalàn'ny demokrasia zay lany eo de eken'ny rehetrarehetra hein? Ohatrany hoe mitodika kely amin'ny commune urbaine Antananarivo aho hein? Ramatoa Lalao Ravalomanana zao a voafidy ao hein? Nininona na amidiny daholo zao ny trottoir rehetrarehetra, tsy afaka hanao inona tsika, tsy isan'izany andeha hikoma andeha hidina an-dalambe, io ihany io fidy za tsy hoe mifidy azy daholo ny rehetrarehetra eto Antananarivo fa zay le lalànan'ny demokrasia fa manaraka izy mino fa de tsisy hifidy azy tsony. Ka zay tiako tenenina anareo hoe ty resaka filoham-pirenena ty a isaky ny 5 taona ihany tompoko. Hitanareo mikasika ny HVMC Rajaonarimampianina iny a ohatran'ny vao omaly le hoe 3 volana tsisy tsony de le stade mbola misy izy ankeo maraina any aminay, de hitanareo zany ohatran'ny vao omaly le izy a ka mba tsy hijaly, mbola hijaly, mbola hijaly ihany tsika. Enao ihany nge tsotra nge, enao ihany ny afaka manova ny hoavinao a sy ny hoavin'ny taranakao, satria tamin'ny andro efa tamin'ny andro narema nge eritrereto e, tena 23 taona nge a teo foana ny arema, tsara le idéologie fa zao rehefa mijanona ela loatra amin'le fitondrana koa lasa mitapy daholo de io foana hoe averiko a le manitsaka amin'ny tapis mena io a mampitapitapy, fa zao za koa ngamba mitapy matoa za tsy mba ministra mihitsy ohatran'ny namana sasany na hoe tsy manana katikata ka maninona za nge matory tsara reto a, fa mamerina rapitso a hifidy a. Iza miteny hoe nisy nanome inona na tsisy nanome inona? Na za tsy any, fantako ny safidiko ary za rery no ao anatin'ny isoloir. Iza moa nareo anasa hiteny hoe le zavatra nieritreretinareo no fidiko? Za ihany nge le izy e! Ka zay no teneniko anareo, raiso ze mbola azo raisina an! Raiso fa vola adala tompo, fanomezana adala tompo fa tsisy hanenjika anareo hijazy nareo na rina, indrindra nareo meno any amin'ny faritra lavitra be any. Mandainga tonga de torio raha ohatra misy olona anakiroa miditra ao anaty isoloir, tsy fanao zany, zay zany natao isoloir, zay zany tsy mba nitenen'le mpanao politika tena miseho may daholo izy mianakavy any amin'ny andaniny na ny etsy ankilany, zavatra kely ohatr'izay fotsiny an de tsy hay koa, dikan'izany hoe tsy mazava saina ry zalahy zany an, fa zay isoloir an, elah sy ny fanahin'lah ihany ohatra hoe elah hay moa un tutoiement iny amin'ny teny frantsay. Je tu il. Ianareo na lahy na vavy feno 18 taona manana zo hifidy mijoroa satria nareo za zao amiko zao anakiroa zao vao tamin'ity mba mifidy de faly be ery izy de mba mampirisika anareo marina saingy indrisy mety tsy afaka mifidy amin'ny manaraka fa ho hatsaraina foana aloha le zavatra fa zao aloha ny zava-misy tsy afaka hiteny hoe hianatra ny lany fotoana io tsika fa mamerina ny isoloir. Fomba fiadiana amin'izao kajikajy tsy manjary sy ny vola be masiso be nge zany vola zany e! Na ho entinareo matoa zany manara-pofona e! De nareo akaikinao ary miteny hoe io fa naka vola maloto zany nge mandoro e! Lalany foana, miditra am kilodoka makarakara ka zay! Isoloir zao ny tarigetra n'inon'inona ze fandehany an! Na otrinona na otrinona na inona raiso daholo fa aza mandà, zany hoe somary mifanipaka amle hoe olo-marina fa zao. Tsy resaka marina na tsy marina. Misy manome vola, eh misaotra tompoko, ah maninona maninona tsy Raha misy manome zavatra ho anao, kinga miteny hoe misaotra tompoko ô, ntsoo hozy izy le anakiray zay, fa zay an, isoloir ny tarigetra manomboka rahampitso an, enao rery nao an, enao sy ny safidinao an, tsisy afaka hamono anao ao, tsisy afaka haninona, de rehefa vita daholo ny fifidianana, samia. Tandromina ny anaka Andriamaso a, iny safidinao iny a, eo no manomboka ny tantara. Zay anao Ramambazafy sisa no amarana azy. Ya, misaotra Maman Patrick na somary vetivety averiko indray zany de efa hitanareo zany le hoe isoloir a, vao miditra ao amin'ny biraom-pifidianana zany de le trano kely ery, enao rery ihany a sy ny sainao sy ny ampo-tsimbiloaka sy ny safidinao a, manao zay ataonao a, misy stylo na mitondra, za moa farany teo nitondra stylo. De mazava le zavatra fotsifotsy eo an, ao nasiana tanam-bokovoko fa tsy lakroa, de zao, iny nefa, iny koa mbola mitohy amle resaka isoloir ihany io e, misy tohiny satria zao, ny taloha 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 efa tsy hitan'le olona intsony izy atao satria tsy maintsy pisodia ihany vidiana na arema ihany na tim de lasa mandatsa-bato le olona fa tsy mifidy. Fa ny taloha taloha tsy hiverenana fa amin'izao fotoana izao manomboka rahampitso amin'ny 6 maraina anao ny safidy, hoy izy Jean Louis Rafidy zay moa fandaharana fa tena marina ry reto a, rahampitso a dia tena andeha hifidy mihitsy nareo a olona izay naharesy lahatra amin'ny programany, tsy hoe satria zao le olona na zao aa. Na resy anao na resy lahatra anao ny programany dia iny ny safidiananao ao amin'ny anakiroa. Teo mantsy 36 dia efa voasivana dia be dia be ny zero virgule akory atao anazy ny azy mbola misy may vava ihany nefa fa anazy koa ny azy tsy hiverena intsony ireny fa rehefa any an-dalana dia mitsoaka ireny tsisy olana fa eo ianao vao miditra bureau de vote atao ny karapanondro jerena ao anatin'ny lisi-pifidianana dana amin'izay ianao Ty le bulletin, lasa ianao ianao irery, tsisy olona mahazo manaraka anao, zay no maha isoloir azy, otrany ianao ve mamerina, mety mome nareo fa zay, iza no nandeha ho any cabinet de hisy hanara-body any, tsy misy tompoko fa ianao irery ihany, na de hipipi ary an, bon neny lehilahy moa misy milahatra moa fa zay no maha lehilahy ny lehilahy fa zavatra hafa iny, de rehefa vita amizay an, voafidy amizay zany le tianao de miverina, eo amizay nge manomboka e, matoa enao enao sy ny eritreritrao an sy ny safidinao, enao rery no tao, de anjaranao kosa mba tena miambina ny safidinao kosa, tiako tenenina amizany hoe manatrika amizay an anle fanisam-bato amizay. Fa maninona matoa ianao navita ianao rery tao, ni na otrina hoa namen'olona anao, na otrina nangatahanao, na otrina na reny an vola adala tompo reny no raisina fa tsisy tsy ny dikan'ireny hoe satria ianao nakanina de tsy maintsy ry fidina, tsy zany mihitsy fa de zao mandrapavita ny fanisana ianao ihany mahalala hoe iza no fidinao de mba anjaranao, iza moa no mahalala hoe iza tokoa moa no fidinao fa mba anjaranao an mba miaraka amin'ny besinimaro ao an, miaraka amin'ny délégué-n'ny candidat rehetrarehetra hoe ahoana io satria mety misy manomboka eo zany le sainana devoly de mivatsy ihany labozia satria hainareo fa le 3 volana tsisy délestage rangahy ry moa mbola mitohy ihany zao. Ankoatran'izay an de efa misaotra meloha anareo rehetrarehetra hoe atsia voarebireby niza niza fa zao aza mety ampitahoro niza niza nareo satria isoloir ihany ny tena hoe io an ny tena ampingatsitsy an. De zay tompoko an, de rendez-vous raha afaka apitso nahafantarana hoe iza marina ny raha afaka apitso satria zao raha ariva nge efa premier raha afaka apitso satria premier résultat nge to Tananarivo e, ka na tiana na sy tiana io nitaratra ny raha Madagasikara e. Eo zany raha afaka apitso zany tsika de efa azazontsika ao an-tsaina iza mitondra indray a anty firenena ity mandritry ny 5 taona. Fa alohan'izay aloha isoloir, isoloir manofisa misy nareo raha alina, isoloir, isoloir, samy tsara jiaby ô.